Eo amin'ny pejim-baovao sosialy kosa indray fanao ny knapsa mandavataona ny manome fiofanana ho an'ny mpiasa sy ny mpampiasa amin'ny alalan'ny sampandrara service d'action sanitaire et social. Niavaka nefa tamin'ity indray mandeha ity satria dia ireo mpianatra eny amin'ny oniversite Antananarivo no nanao fangatana mba hampiofanana azy ireo. Nandritra ny roa andro dia nampafantarina ny mpianatra izay ho mpiasa rahampitso ny lalàna amin'ny feny asa sy ireo karazana fanampiana omen'ny knaps ho an'ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina sy ny vady aman-janany. Ilain'ireo mpianatra rahateo ny mahalala izany rehefa mahavita fianarana izy ka andeha hiasa. Ny ampianarana an'izareo eto ny droit de travail satria ilaina izany ny mikasika ny prestation na ny tolotra tolotry ny knaps, ny fanampiana fianakaviana, ny accident de travail, maladie professionnelle ary ny fisotrondronono na retraite. Izany rehetrarehetra zany dia iainany rehefa miala amin'ity oniversité ity ka andeha hiasa. Nahatratra 100 ireo mpianatra tonga niofana ary nahaliana azy ireo ny resaka fisotrondronono. Dia za zegny mba agnisan'ny nagnano formation tamin'ny knaps dia fantako fa tegna tsara malôha ilay izy na ro avantagendra azo takao tsaraintegna zegny le pourcentagendra maro amin'ny knaps akao lay antegna kafa mandre pension igny zegny mba avotro zegny no avinao zegny tsisy fisalisalagna ve assuré zegny. Ankoatra ny fisotrondrono izay nahalianareo mpianatra maro izay vo nahalala fa ny knaps ihany koa dia manome fanampiana ireo mpiasatra doza na marary vokatry ny asa. Mahaliana dia mahaliana ilay fifanana satria makasika ny andraikitra sahan'ny tena ao amin'ny orinasa misy an'ny tena ny zoan'ny mpiasa ray manontolo ny andraikitry ny mpampiasa ihany koa. Maniry ny toy izany fanentanana sahala amin'izao omen'ny knapsa izao ireo rehetra niovana satria tena mbola maro tokoa ny mpiasa tsy mahalala ny zony eto amintsika.